Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 28 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny lahady 29 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko fa hanorana manomboka ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manomboky ny alina. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,7 metatra ny any amin'ny faran'ny fe-potoany. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,7 metatra ny amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo somary atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ny amin'ny tendrony atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo somary atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana manomboka ny takariva ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina noho ny alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,6 metatra fa hena miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toliara. Hahery be ny ranomasina noho ny alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Hahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,7 metatra manakaiky an'i Maintirano ary ho 3,3 metatra manakaiky an'i Morombe. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy, mety hisy tandrifin-drahona hiserana ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny ankafy ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.